Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 26 septambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 27 septambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Foana ny filazana fampitandremana amin'ny avy ny alon-drano ho an'ireo faritra rehetra naharay izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hisy orana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany ny any amin'ny tapany atsimo ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja anodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra ny any atsimon'i Vangaindrano amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsinanana. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana manomboka ny atoandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, Avo ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, avo ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Ambohibaomby, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any avaratry Nosy Be. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.